eo amin'ny lafiny sosialy ao anatin'ny vanim-poana fahavaratra tanteraka isika amin'izao fotoana izao miakatra araka izany ny rano eny amin'ny faritra samihafa isan'izany moa ny faritra Ampandrana Atsinanana ny fisian'ny trano miorina eo ambony lakan-drano moa no voalazan'ireo mponina eny an-toerana fa antony mahatonga izany ka mahatonga azy ireo mitaky ny andravana ireo trano ireo. Isaky ny fotoam-pahavaratra dia miandrona ary miakatra ny rano eny amin'ny faritra Ampandrana Atsinanana ao amin'ny fokontany Vorobola. Ny antony dia tsetsina tanteraka ny lakan-drano ireo mponina ary ny fisian'ny trano miorina eo ambony lakan-drano no mahatonga izany. Vokany dia mivarina eny amin'ny tranon'ireo madinika ny rano maloto. Noho izay fiakaran'izay rano hatrany dia misy simba ihany koa ny lalana izay fivezivezen'ny olona eny an-toerana. Ny angatana eto dia ny lalana simba eto amin'ny tanàna misy anay dia ny canal koa mba iangavianay mba atao malakilaky fa sahirana izay na ny zanakay na ny biby anay mandalo eto amin'ity lalana ity dia dibo-drano foana isan'andro mangataka ny tompona indray satria misy olona eto milaza hoe anao lalana tsy misy lalana vita foana hatramin'izao ka mba tena iangavianay tompoko fa mijaly izay ety avodin'olona Ampandrana Atsinanana amin'ny lalana. Manoloan'izay indrindra moa dia mandray ny andraikiny ny eny anivon'ny fiara-piadidian'ny tanàna n'Antananarivo. Ka ny Ampandrana manokana dia efa misy zany ao anatin'ny trano koa misy poteau anjiro. Ireny zany tena tsy azo ekena mihitsy fa mitondra faisana ny mponina. Izay zany raha ka ny Ampandrana sy Besarety manokana fa ny fiadidian'ny tanàna dia tena miady mafy mihitsy amin'izany amin'izao fotoana izao amin'ny resaka ty fanorenana trano tsy ara-dalàna ity ary manentana ny mponina zany anatona ny fiadidian'ny tanàna ny amin'ny hôtel de ville amin'ny régularisation de taratasy rehetra. Izay tsy tonga amina hoe fandodanana izany raha tsy misy dingana maro be mialoha indrindra moa zany fampanatsoana ny fampiatsoana ireo mpanorina trano tsy ara-dalàna. Trano miisa 3 amin'izao fotoana izao ny fantatra fa miorina amin'ny lakan-drano ary tsy nahazo taratasy ara-dalàna ny amin'ny fanorenana ka mbola eo am-piandrasana ny zava-misy amin'ny fanalana izany ny mponina eny Ampandrana Atsinanana.